Eto amin'ny faculté des sciences dia amin'ny anjerimanontolo no misy antsika ato anatin'ny fandarana amin'ny lofo. Eto amin'ny sampam-pianarana PPC na ny physiologie animale, pharmacologie, cosmétologie. Rantsana iray ao anatin'ny PPC ny pharmacologie na ny fianarana momba ny haifanafody izay misy amin'ny Delors mpianatra mpikaroka. Delors na Delors Zafimazoro Soavirim-bola teraka tany Mahajanga dia be tany Farafangana sy Vangaindrano, nianatra tao amin'ny lycée Service de Paul Farafangana dia nahazo ny diplôma bac série D tao. Dia niakatra Antananarivo hanao fianarana dia safidy ny faculté des sciences ary ny filière pharmacologie no narahako. Tsisy tany Farafangana satria mbola université régionale ihany no misy ihany, dia ny sociologie ihany no filière misy. Mahay sy mahafeny taranja SVT ny ankizy misafidy ny sampana pharmacologie. Miisa 10 ny taranja ianarana rehefa miakatra ao amin'ny taona fahaefatra. Raha tafiditra tato amin'ny faculté des sciences dia tsy maintsy nanao ny portail SVT aloha, tronc commun, dia nipasse deuxième année dia nisafidy ny mention PPC na physiologie animale, pharmacologie, cosmétologie. Dia tamin'ny deuxième année tao zany nisy tronc commun koa tao aloha, dia ny pharmacologie, cosmétologie, physiologie. Rehefa mipasse troisième année indray zay efa nisafidy hoe na hisafidy parcours pharmacologie fotsiny na cosmétologie fotsiny na physiologie animale, dia ny parcours pharmacologie no nisafidiko. Dia rehefa nisafidy an'izay moa zany dia nahazo ny licence en pharmacologie. Dia teo tamin'ny licence teo nanomboka nianatra ny ethnopharmacologie, ny étude pharmacologie no ahafahan'ny olona anankiray manao enquête ny momba ny plante rehetra, ahafantarana hoe ty plante ty dia ampiasaina amin'ny aretina ohatr'izao sy ny karazana. Ny zavamaniry atao hoe tandrokosy no nosafidian'i Delors hanimpanany ny asa fikarohany taoriana amin'ny fanadihadihana nataony. Zavamaniry manana asa eo amin'ny fo ny tandrokosy ary any amin'ny faritra atsimo atsinana ny nosy iny no ahitana azy. Nahafantarana izay platy izay moa tsy maintsy misy ny enquête ethnopharmacologie izay natao tamin'ny olona tsotra na olona mitsabo nentim-paharazana. Ny SISUEC dia évaluation de l'effet de l'extrait ZZ3F sur l'activité cardiaque na koa hoe nijery ny asan'ny plante anankiray eo amin'ny fo. Eto Madagasikara no be dia be ny olona manana olana amin'ny areti-po, tsy eto Madagasikara rery koa na ny ivelany ary dia misy an'io, sady raha teo koa mamanay nanana ny olana io, dia izay no nahatonga anany safidy an'io juge. Nanampy sy namporisika betsaka ny Delors ny fananana fianakaviana mpitsabo teo amin'ny mpanatanterahana amin'ny fianarany satria ny dadany sy ny zokiny dia mpitsabo avokoa ary dia izy zany no mikaroka ny fanafody. Natao amin'ny plante moa zany rehefa vita ny récolte dia amainina le plante. Rehefa amainina izy dia totona. Dia raha vita totona amin'izay, raha totona izy dia maserena na alona anatin'ny mélange éthanol eau. Izay mélange izay macération zany dia mandritra ny 3 andro nanaovana azy. Dia rehefa vita izay dia filtrena le plante, dia ny filtrany amin'izay centrifugena. Rehefa vita ny centrifugation dia évaporena izy amin'ny alalan'ny distillateur sy ny bain-marie. Dia rehefa vita ny évaporation dia mahazo extrait sec ohatran'ny titsika. Ny extrait sec io amin'izay no anaovana étude hijerena ny paramètres reto, ny force de contraction, ny fréquence cardiaque, ny débit coronaire sy ny débit cardiaque. Diluena ahazoana les doses étudiées madame le plante.
dia izay paramètre zay nijerevantsika tamin'ny cœur isolé. Dia tamin'ity recherche ty moa zany a dia safidiako manokana ny grenouille satria ny grenouille manana cœur matanjaka kokoa. Izay moa zany a dia mianatra ny physiologie animale mihitsy zay, mianatra ny physiologie ny olombelona koa mba ahafana mijery an'le izy hoe tsy maintsy fantatra zany ny physiologie normale ny olona na ny biby a, dia mianatra ny pathologie koa zay va manao an'le fanafody am'zay le pharmacologie. Dia rehefa sorana cœur dia safidiako grenouille zany safidio satria matanjaka par rapport amin'ny zava-biby hafa. Dia installena rehefa afaka nasorana ny cœur dia installena amin'ny appareil rétroperfusion. Be dia be ihany ny matériel afaka anaovana azy fa ny eto amintsika moa zay ny misy dia tsy maintsy s'adapter amin'iny rétroperfusion de Langerhans-Dorphy zay dia fa ile fa résultat tsara sady efficace. Dia rehefa vita le test amin'ity a dia tonga dia mampiditra solution de survie. Dia rehefa vita normal izy a dia mampiditra ny extrait ambonimbony kokoa n'le izy. Dia mampiditra ny solution de survie fotsiny a dia tonga dia raha ohatra voalany ny solution de survie iny a dia mampiditra extrait vaovao indray. Izy ohatsika mahazo normal kely en vitesse 1 mm. Ato izao modèle izy olo miasa miangeza midempo kokoa zany le fo am'izao. Rehefa mampiditra extrait moa dia ampidirina indray le solution de survie. Dia miandry anazy ho lasa normal indray zay mampiditra extrait vaovao indray mandeha. Dia rehefa mahazo contraction efatra na telo dia mampiditra extrait vaovao indray. Dia ohatran'izay hatramin'ny farany mandrapahatonga an'le cœur maty. Ny asany zany ny asany voalohany zany dia mampitombo ny force ny cœur izy. Satria ohatra ny kan'olona tratran'ny insuffisance cardiaque dia tsy afaka mipomper ny raha tsony izy makany amin'ny vatand'olombelona. Dia efa ny rano efa mitondra nutrition sy ny oxygène ho antsika. Dia izay efa zavatra ilaintsika olombelona. Dia le plante amin'izay efa ny mampiakatra an'iny izy dia lasa afaka mipompe indray mandeha zany izy. Dia avy any amin'ny vatantsika indray mandeha ny nutrition sy ny oxygène ilain'ny vatantsika. Tamin'ny résultat aloha jerena tena miakatra le izy arakaraka ny doziny. Fa le plante koa moa zany a misy dose mety am'le izy ambanimbany ka fa raha ohatra ka ambony be le doziny a dia lasa manome intoxication indray dia tsy mety amintsika indray zay. Ohatran'ny fanafody vetra ihany a misy ihany ny rehefa mihoatra ny doziny a dia misy ny overdose dia misy intoxication. Ny fanafody rehetra moa ohatran'izany daholo satria drogue ny anarany. Le extrait mitovy amin'ny asan'ny digoxine. Ny tena tsaratsara kokoa ty zany dia ny olona tratra any amin'ny réanimation. Le olona tsy mahasiaro tena reny dia mena an'io dia miakatra tamin'ny force-any dia vera izy. Heritaona no nanaovany Delors ny asa fikarohany. Tao anatin'izay ny séminaire, ny enquête, ny récolte, ny séchage sy ny rédaction rehetrarehetra sy ny test. Fa ny test ray volana nahavitana le izy. Dia le test ny amin'ny test eo tena sarotra amin'le izy satria no mitaitaina be azo résultat tsara ve aza tsy azo satria karaha tsy azo dia miverina zéro dia tsy maintsy iverinanao an'le enquête rehetrarehetra eo no tena sarotra amin'le izy sady mitaitaina ihany ianao. Dia rehefa mahazo moa zany dia soulagenao sady valy dia zay rédaction vetivety manao azy rehefa Nahavitany soutenance de thèse i Delors ny 5 jona 2024 teo ary nahazo ny mention très bien. Toy ny fianarana rehetra dia misy foana ny fahasahiranana eo am-panatanterahana izany. Eo amin'ny fiainana moa tsy maintsy misy foana ny fahasarotana satria intena koa moa zao nianatra aty Antananarivo tsy eo intsony ray aman-dreny dia tsy maintsy eo zay na ohatra ka resaka vatsy sy ny tariny fa le tato amin'ny mention milamina tsara. Mpampianatra koa moa zany mahay mandray tsara anao izy koa mahay mamita fahalalana tsara dia tsy dia misy olana tamin'ny resaka tetỳ amin'ny fampianarana fa any amin'ny resaka vatsy sy ny tariny no misahirana kely indraindray tara dia izay. Mikasika ny produit sy ny biby indray moa zany
arakaraka ny zavatra atao fa ny atao mention mame zareo fa raha malala moa zany fa tsy de be ny entomana tsy de misy de zay zakan'zareo omen'zareo ihany nomeny de ianao koa moa efa nitia zavatra tsara de tsy maintsy mividy raha ohatra ka tsy ampy le omen'zareo ato amin'ny mention. Izany ao ihany fa ny tena zava-dehibe mila tandrovina dia ny fiarovana ny zava-maniry ahazona fanafody izay anana amin'ny Madagasikara marobe. Le tandrokosy moa zany eto amintsika mbola be dehibe ny misy anazy dia na amin'ny faritra atsimo sy asimo masina iny tena betsaka anazy kokoa fa noho moa zany fa raha mitohy aloha ny déforestation ataontsika dia ahina ihany le izy fa amin'izao fotoana aloha mbola be dehibe donc zany appréciena ny olona mba tsy hanao déforestation mba hiconservena ny plante médicinale ananantsika be dehibe tsy mitandrokosy reny ihany fa be dehibe ny plante médicinale misy eto amintsika sady mbola be dehibe ny tsy voatrandraka tsika manana plante médicinale na 13 000 espèces 10% ihany efa vita trandraka. Betsaka ny sakana mety tsy ahavitana amin'ny fianarana Ouy de l'Or satria raha misy arivo ny mpianatra miara-manomboka zara raha misy ray tonga hatrany amin'ny faratapony. Amin'izao manaovana ny doctorat amin'izao ka dotanika ihany nitoezaka satria amin'ny master izy mijery ny fiainana gland général fotsiny ny atao fa rehefa manao doctorat indray sarana hatramin'ny molécule pure le izy mba azon'le singa tena manana le fiain'le makadonika azy. Ny pharmacologie moa zany nde manao ny étude natramin'ny voalohany aty ary étude etiny pharmacologique jusqu'amin'ny mahazo an'le singa molécule pure ihany ny nataonay fa manome forme galénique sy ohatra hoe mahazotsika le comprimé na gélule reny ny pharmacien indray manao an'iny fa zay manao recherche fotsiny ile izy de hita le molécule pure responsable le izy de mijanona eo. Ny anohy ny asa fikarohana sy ampita fahalalana no asa tiany de l'Or atao rehefa vita ny doktorahany. Tia mizara rahateo izy. Ho antsika tanora sy tsika mpianatra dia ampiasiko foana antsika tohizatra amin'ny farany ny fianarana ataontsika satria raha mahavita fikarohana anankiray ianao dia soulagé kokoa sady hoe navita zavatra tsara sady ilain'ny fiarahamonina iny misy tombontsoa dia rehefa mifindra amin'ny fiarahamonina le tombontsoa dia ianao no tena mahazo fa soulagé kokoa na dia tsisy vola ary fa hoe mitondra zavatra vaovao an'ny fiarahamonina dia mitondra soa dia zay. Ny fanohizana ny asa fikarohana mba ahazona vokatra mahafa-po ilain'ny olona izay no anjara biriky ampandrosoana amin'ny firenena avy amin'ny mpianatra ary tahatsoroka avy amin'ny fitondram-panjakana mpiakosa no andrasan'izy ireo mba ho lavorary zany asa fikarohana atao izany. Dia mirary amin'ny de l'Or ahavita soma tsara ny doktorahany ary ho lasa lavitra hatrany ho reharehan'ny mpanabe rehetra.